Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny alakamisy 15 septambra amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny zoma 16 septambra 2022 amin'ny 6 ora maraina. Tsy misy ny filazana fampitandremana ho anareo mpampandrasa ranomasina eny amin'ny morontsiraka, fa mila mitandrina sy mailo kosa nefa, indrindra ny any amin'ny morontsiraka atsimo sy atsimo atsinanany Madagasikara. Ho amin'ny morontsiraka atsinanana, Cap d'Ambre hatrany Cap Est, hanorana malefaka. Ho avy atsimo atsinanana handrivotra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora, hahatratra 46 kilometatra isan'ora any avaratry Sambava ary hananika 55 kilometatra isan'ora any amin'ny tendrony avaratra. Hanonja be ny ranomasina, hahery manakaiky an'i Cap d'Ambre noho ny alon-drano avy any atsimo atsinanana. Ny haavon'ny onja 1,7 hatramin'ny 2 metatra, hahatratra 2,8 metatra manakaiky an'i Cap d'Ambre. Cap Est hatrany Mahanoro, hanorana malefaka. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana handrivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora, hahatratra 28 kilometatra isan'ora any avaratry Toamasina ny tolakandro. Hanonja be ny ranomasina, ny haavon'ny onja dia 1,5 metatra. Ho amin'ny Mahanoro hatrany Taolagnaro, andrahona mitsitokotoko fa mety ho lalovana orana tandrifindrahona ny alina sy ny vao maraina. Ho avy avaratra atsinanana handrivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora, hahatratra 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora any atsimon'ny Vangaindrano. Hanonja be ny ranomasina, hahery manakaiky an'i Taolagnaro, ny haavon'ny onja dia 1,6 hatramin'ny 2 metatra, mety hahatratra 2,6 metatra manakaiky an'i Taolagnaro noho ny alon-drano avy any atsimo. Ho an'i Taolagnaro hatrany Cap Sainte Marie, hanorana tandrifindrahona amin'ny fiandohan'ny fe-potoana fa hisava miandalana izany rehefa misandratr'andro. Ho avy atsinanana na avaratra atsinanana handrivotra ka ho 37 hatramin'ny 46 kilometatra isan'ora, hahatratra 55 kilometatra isan'ora manakaiky an'i Taolagnaro ny alina. Hahery ny ranomasina, ny haavon'ny onja 2,5 hatramin'ny 3 metatra ary hisy ny alon-drano antonony avy any atsimo andrefana. Ho amin'ny morontsiraka andrefana, Cap Sainte Marie hatrany Cap Saint Vincent, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana handrivotra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 hatramin'ny 46 kilometatra isan'ora any atsimon'ny Tampolo. Ho avy atsimo na atsimo andrefana ny tolakandro ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora hatrany any atsimon'ny Intampolo. Hihodina avy avaratra andrefana any amin'ny fiafaran'ny fe-potoana ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hanonja be na hahery ny ranomasina, ny haavon'ny onja dia 2,6 metatra ary hisy ny alon-drano antonony avy atsimo. Ho an'i Cap Saint Vincent hatrany Cap Saint André, andrahona vitsy any avaratr'i Besalampy, hibaliaka ny masoandro any an-kafa. Ho avy avaratra na avaratra atsinanana handrivotra ny maraina ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana na avaratra andrefana ny tolakandro ka 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia 1,4 hatramin'ny 1,8 metatra any atsimon'ny Morondava. Cap Saint André hatrany Analalava, andrahona vitsy. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ny alina sy ny maraina ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 hatramin'ny 46 kilometatra isan'ora izany any avaratr'i Mahajanga. Ho avy andrefana na avaratra andrefana kosa ny tolakandro ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho tonina hadim-panonja ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia latsaky ny 1 metatra. Ho an'Analalava hatrany Cap d'Ambre, andrahona mety arahana orana tandrifindrahona ny alina. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra any avaratry Nosy Be ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hiovaova kosa any an-kafa ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho tony na hadim-panonja ny ranomasina, ny haavon'ny onja dia latsaky ny 1 metatra, hanonja be manodidina ny 2 metatra rehefa manakaiky ny tendrony avaratra.